Aleloia! Misy amintsika manatrika ve manana projet trano? Ny entinao teo, trano. Manana projet ianao trano. Dia akipio ny masonao. Dia ny fanatrana ataonao teo ve equivalent amin'ilay trano projet anao? Indray manko Andriamanitra miteny hoe rehefa ho an'Andriamanitra dia maiva amintsika, nefa rehefa hangataka amin'Andriamanitra goavana ny angatahantsika. Ny fanatrana ataonao teo ve equivalent amin'ilay projet trano? Ho an'izay maniry trano rehetra, tadidio ity daty androany ity, firy androany? 29 mars, teny faminaniana ho an'izay manao trano rehetra. Averiko ihany, ataoko henonao tsara mihitsy, teny faminaniana ho an'izay manao trano rehetra sy de ze maniry te hanao trano rehetra. Vitanao io. Mahita ny anjely mpamatsy hamatsimatsy anao eo tsy lany eo tonga ihany. Hamatsimatsy ny tokantranonao eo tsy lany eo tonga ihany. Vitanao io. Vitanao io. Ho an'ny manao trano rehetra, miverina ny fanatitra anareo fa tsy mety. Mandraisa fanatitra tena valeureux eny an-tananao. Dia mba menamenaka kely aho hi-confirmer-ko an'izay a. Confirmer-ko an'izay. Menamenaka kely aho eto. Confirmer-ko. Tadidio any anaty carnet anao any 29 mars. Hijoro vavolombelona ianao, tsy tapitra akory ity taona ity dia hijoro vavolombelona ianao fa efa manao trano amin'izay ianao. Iny fa miha-miakatra, miha-miakatra ny trano étage be anao. Teny faminaniana izany fa tsy tenim-pinoana. Raiso eny an-tanan'ze olona mangetaheta an'izany dia raiso fanatitra valeureux a eny an-tananao dia raiso ny tanan'i Mama Lova androany. Amin'ny anara-maherin'i Jesosy. Amin'ny anara-maherin'i Jesosy. Mihosotra ny fahaiza-manao manao trano rehetra nataonao teo amin'ny fiainako izany ary ho ataonao ho amin'ny zanak'Andriamanitra rehetra Tompo. Amboa razana tsy manjary. Zany no ompa ataon'ny olona sasany ho an'ny pasitera. Pasitera sandoka, pasitera misoloky. Sy ny sisa sy ny sisa e! Zany ny opa retraretra ataon'ny olona sasantsasany. Tsy maninona izany satria tsy fantatra hoe iza marina ny tenako, na iza marina ny fiangonana izay entiko, mety tsy fantarako koa ary hoe iza marina ny Jesosy izay tena tompoiko. Dia tsy omena tsiny ianao raha manopa, miteny ratsy. Manao teny zavatra ohatran'ireny. Ny teniko fotsiny dia hoe hamindra fo aminao anie ny Tompo, hamela ny helokao anie Jesosy. Fa ny zavatra tena tiako horesahana amin'ity maraina ity dia hoe maninona no misy olona izay ezahana ravana fa tsy mety rava. Misy olona ezahana potehana fa tsy mety potika. Ary misy olona, misy olona amin'arivony aman'aliny miady aminy fa tsy mety resy izy, tsy mety resy izy. Avelao aho hampianatra zavatra anankitelo, anankiefatra anao vetivety monja mahakasika ny ady. Ny ady dia mizara niveau anankiefatra. Niveau voalohany dia ao anatin'ny lela na ny vava, zany hoe le olona ankipetsopetsoka, le olona be vava, le olona ny heriny zany rehefa miady izy dia ao amin'ny lelany izy may vava, zay ny niveau voalohany. Rehefa mijery anao ohatra ny misy karazan'olona eny amin'ny ambany, eny ambanimbany tanàna sasantsasany eny, toerana iva sasantsasany fa za tsy miteny hoe izy rehetra, de io no tena mba herin'ny vehivavy, izy tena te hiady, izy tena may vava, izy tena mifetsifetsika ary rehefa avy manompa olona izy, avy miteny ratsy izy. Avy manambany olona dia ohatran'ny lasa mahery be zany ary mieritreritra ny tenany hoe avy nandresy. Zay ny niveau voalohany. Ny niveau faharoa indray dia reo olona hitanao izy hoe tonga dia ny sandry no ampiasainy ary rehefa miresaka izy dia zao ny teniny. Andao hanao raisy ray, andao tonga dia hiady, andao hanao sela sela, andao tonga dia hiady rangahy. Zany ny niveau faharoa, zany hoe mampiasa herin-tsandry, mampiasa herim-batana, mampiseho izy fa mafy be. Izy indray tsy mampiasa vava, izy tsy mahay vava hoe anona fa averiny hoe kipetsipetsika eo fa ny azy tonga dia mitefaka tena maina sy totohondry tampoka. Ohatra zao raha mijery ianao ohatra hoe misy mpivady, mpivady miady lava, de le ramatoa ohatra manao teny maharary, tena manao teny manindrontsindrona, iny le niveau un iny, tonga de kapo, tonga de asian'le lehilahy totongo tampoka izy de tepaka tampoka, mangina ihany, satria iny le herin'le lehilahy, le niveau deux iny, lay herin-tsandry iny. Fa tandremo ry havana ny miady amin'ny olona manam-bola. Iny le niveau trois. Fahefana indray ny azy. Zay moa ny halalan'ny olona azy, za zany tsy te hiresaka dimension fa niveau. Misy olona sady tsy miady amin'ny vava izy, no tsy mifamaly aman'olona, no tsy mampiseho sandry mahery ihany koa, fa ny azy tonga de vola no miteny. Rehefa miady aminy ianao, izy tsy mifamaly aminao. Rehefa miady aminy ianao, izy tsy miteny zavatra betsaka. Izy koa tsy mampiseho hoe andao hanao selasela, andao hanao, andao hanao fasafasa. Tsy manao an'izany izy. Fa ny adiny rehetra tonga dia any amin'ny bureau, any amin'ny fitsarana, any am-ponja, ary vola ny azy no miasa. Izany no mahatonga ny olona mpanao politika rehetra ohatra, rehefa nahazo fahefana izy, dia jerevo ange a, na ny olona ambony rehetra e, tsy mahita olona ambony ianao ka manao be vava zany rehefa miady, tsy mahita olona manan-katao ianao ka hifamaly eny an-tsena, fa ny olona amin'io niveau trois na io olona ambony io, tonga dia fahefana ny ampiasainy ary vola ny ampiasainy entina miady aminao. Izany hoe raha fintiniko dia izao, niveau ambany indrindra dia ny olona resaka fotsiny ny ampiasainy, vava fotsiny ny ampiasainy. Izy tsy hoe rehefa avy mitatatata eo dia hoe dia hoe na hoe vaky ny lohan'le olona na nisy inona fa mitatatata fotsiny, hitantsika any amin'ny télé ireny le olona be vava be ireny. Fa misy karazana olona zany tonga de totohondry indray no mipetaka niveau deux iny, ary misy karazan'olona aza miady amle olona be tsy miteny fa tonga de vola ny ampiasainy hampigadra anao. Fa ny tena grave de ny olona mampiasa an'le atao hoe famosaviana na ody ratsy. Iny le niveau fahefatra. Aza miady amin'ny olona manao milalao ody ratsy. Rehefa ny tokantranonao zay, henoy tsara ty zavatra lazaiko ty. Miezaka ianao mandamina ny tokantranonao. Fa tsy mety milamina mihitsy nareo mivady. Misy fotoana ianao miteny hoe ny vadiko anie tsotra be, ny vadiko tia anay. Nefa tampotampoka eo vadinao mivadika aminao, mivadika aminao izy. Dia izy mivadika aminao iny mampirafy. Ary misy fotoana ianao mahatsapa fa vehivavy tsy ahoa tsy ahoana no ampirafisany anao. Vehivavy mety tsy de makaiza araky ny tenin'le mpanao film ray zay. De nefany ataonao ny fomba rehetra anambatambazana azy, tsy mety tambatambazana izy hiverina amin'ny tokantrano. Amboarinao ny bika aman'endrika mba hamerenana azy, tsy mety, tsy mety miverina izy. Ampiasainao ny ray aman-dreny hamerina azy, ny rafozana hamerina azy, ny polisy, ny fitsarana, tsy mety miverina izy. Satria fantatrao, misy ny atao hoe ody ratsy, misy ny atao hoe famosaviana, manapotika ny tokantranonao, mandrava ny tokantranonao. Rehefa ny tsenanao zay no nandeha, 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 tampotampoka eo anefany, potika ny tsenanao. Tampotampoka eo, isaky ny amboarina ny fiarakodia ny tomobilinao, amboarina herinandro dia potika, amboarina 3 andro dia rava. Tadidio fa misy ny atao hoe ody ratsy. Misy olona miady aminao tsy be resaka. Misy olona miady aminao tsy tontondro ny ampiasainy. Misy olona miady aminao tsy volana ampiasainy. Fa tonga dia fanahy ratsy, famosaviana entiny hanapotehana anao. Reny rehetrarehetra ireny ry havana, tsy misy afa-tsy ny herin'Andriamanitra, ny herin'i Jesosy Kristy Tompo irery ihany. Rehefa any amin'io niveau 4 io ny adinao, any amin'io ady ara-panahy io, dia tsy misy afa-tsy ny herin'i Jesosy no entinao handresena an'ireo fanahy ratsy ireo. Rehefa ny aretina iray izay no tsy hita trace, manao echo ianao dia tsy hita. Manao scanner ianao, miova atsy le aretina dia mivadika atsy, dia indraindray indray mivadika tsy mahita tory, dia ataonao daholo ny analyse tsy mety hita mihitsy, nefa ianao marary, tsy, atao ny fitsaboana nefa ianao marary. Misy ny atao hoe ody ratsy, misy ny atao hoe famosaviana, misy ny herin'ny maizina. Za te hiteny aminao, eo ianao le mila an'le hoe délivrance, eo ny mila an'le délivrance. Mbola averiko ihany, Reo niveau anankiefatra momba ny ady reo. Lay ambany indrindra de le olona miteny ratsy. Raha mpino ianao an, mpivavaka, aza mitsofoka any amin'io niveau un io fa tsy toerana azonao iadiavana any. Teny ratsy ny eo de opa de olona miseho, izy zany izy ohatran'ny hitanao zany izy hoe mafy be fa eo amin'ny vava fotsiny. Fa reny olona ireny tsy hoe makaiza. Raha mpino ianao aza miady hevitra amin'ireny olona ireny fa resy ianao raha vao mitsofoka any. Faharoa, ilay olona mampiseho sandry be ireny, ilay hoe mafy be, niveau deux iny, fa misy fetrany heriny ireny. Ny fahatelo efa mafimafy an, dia ilay niveau trois, ilay olona mampiasa vola, tsy be resaka, tsy mitabataba, fa ianao efa midoboka any am-ponja fotsiny vao gaga hoe matanjaka izy. Fa ilay fahefatra, ilay herin'ny maizina sy herin'ny fampisaviana, tsy resinao amin'ny vola io. Tsy resinao amin'ny tontondro io, tsy resinao amin'ny vava be io. Vavaka no ilainao. Eto aho miteny amintsika, mbola averiko ihany ny vavaka lehibe dia lehibe, manomboka amin'ny 4 avril, 11 avril, 18 avril, 25 avril ho avy izao amin'ny 8 sasany maraina, eto amin'ny Trois Frères Andrefan'Ambohijanahary. Raha mahatsapa ianao fa tsy hitanao intsony izay handaminana ny tokantranonao, ary mahatsapa ianao fa misy ody ratsy, famosaviana, ataon'ny rafivavinao any ambadika any, hanapotehana ny tokantranonao, ataon'ny fahavalonao, ody ratsy, mihazona ny vadinao any, herin'Andriamanitra no ilainao. Tsy ianao mitabataba amin'ny vadinao intsony, tsy ianao manao arrangement fa herin'Andriamanitra no ilainao. Ianao mahatsiaro hoe potika ny asanao, fidiram-bola, ny asa, fa ampiasainao ny fara-fahaizanao fa tsy mety tafarina ny asanao. Misy herin'ny maizina ao, misy famosaviana ao, herin'Andriamanitra, herin'i Jesosy no manafaka anao. Ianao nitsabo tena n'aiza n'aiza fa hitanao hoe tsy mety afaka. Andao andramana ny herin'Andriamanitra. Andao tsapaina. 23 taona Pasitera Tiana zay nanao délivrance. Mivavaka ho an'ny marary. Tsy za no manasitrana, tsy za no manafaka anao, fa olona maro amin'arivony, aman'aliny, aman'hetsiny, aman'ampitrisany, teto Madagasikara, tany Frantsa, tany Afrika, tsika nivavaka ho an'ireny olona ireny no maneho ny herin' Andriamanitra. Ho tahian'ny Tompo ianao. Hihetsika eo amin'ny fiainanao ny herin'Andriamanitra. Mbola averiko ihany an, manomboka amin'ny sabotsy ho avy izao, amin'ny 8 sasany maraina, io manerana an'i Madagasikara io fotoana io an, fotoana iray, fa ny eto amin'ny Trois Frères Andrefan'Ambohijanahary, ampitan'ny Toby Ratsimandrava, amin'ny 8 sasany, ao ny tena fitomboan'ny ity vavaka lehibe ity, anasako antsika rehetra. Ho tahian'i Jesosy ho feno fahasoavana ianao. Mahereza tompoko.